Zay ary ny anah fa andry indray zao. Ah, ny anah indray an, misy hoe Ranoro an, dia niteraka Ranoro dia iza ary ny anaran'ny zanany? Razananoroko. Ie, dia niteraka Razananoro, dia iza ny anaran'ny zanany? Razafindranoro zany e. Tena mahay be koa ilay za. Dia rehefa niteraka ary Razananoro dia iza indray ny anaran'ny zanany? Razafiafindranoro. Ah, diso. Razafindohalikandranoro. Ah, ah, diso. Fa ia? Benedictine. Ndre gaga eo. Be ndao entina. Ndao. Sady mahanena kely izy zany. Sady mavesatra entana kely mampalahelo. Ao raha miakara fa hoentina ianao ah. Ao miakara fa tsy mandoa frais. Ato mbola malalaka. Ao re miakara. Ao fa anay tsy hampangalatr'olona. Ao miakara re. Lasa any amoron-kady any le ramatoa nitsoaka le. Chantal. Awa. Inona ny vaovao? Le volako ry tia alefaso amizay a. Fa za nefa handefa an'ilay izy fa ilay anarana tsy haiko e. Le anarana amle numéro ve? Ieny. Raivosoa de Chantal. Raivosoa de Chantal? Ie, de Chantal. Zay mahitsy. Fa maninona no misy de? Ka tamin'ny aho nividy an'ilay puce iny dia hozy ilay mpivarotra hoe ia ny anaranao dia hozy aho hoe Raivosoa dia hozy ny hoe izay avy ve dia hozy aho hoe de Chantal. Manao ahoana nareo? Manao ahoana ry? Salama tsara. Ie, ho aiza ndry? Ho any Antsirabe. Ao Bekara e. Ohatrina kay ny frais azafady? Ah, tsy mandoa frais ndry fa miakara ato amin'ny Zany ve? Ie. Tena tsy mandoa? Tsy mandoa ndry hoa e. Tena tsy mandoa? Ie. Ie, misaotra indrindra aho. Salama. Salama re. Salama. Fa nga tsara ndry indray mandeha? Ah, nendrivonay nandeha ka. Manatitra fotsiny izy ka. Ie. Dia karakara tsara ny fambolena fa tsy hay ela dia miverina. Ie, haka bokin'omby fotsiny aho dia tonga eo. Ie, sendra betsaka ry se a. Iray alina ny frais. Aiza koa e? Maria, toa miavonavona fa maninona? Toa miavonavona fa tena loza ny nataon'ilay rangahy tao fa tena henjana. Maninona? Loza, nihinana ny vanona, nisotro ny vanona tao dia. Namono tena? Namono tena. Ny vanona firy? Anankiroa be izao. Oy ve Very a, tena loza. Tamin'ny firy izy nisotro azy? Tamin'ny maraina. Dia aiza izy izao? Ao amin'ny dokotera ao, ao ifandrombahana ao fa dia lasa aloha fa dia tsy ahazakako intsony dia andeha hivavaka. Hivavaka any am-piangonana? Ie, andeha ery amin'ny fiangonana ery ambony ery fa tena marary Tena be. voa mafy izy raha izany. Fa voa mafy ahoana? Ilay nivanona nividy taiza izy no nividy? Tsy fantako intsony izay nividanany tany fa dia tsy haiko intsony e, tsy fantako intsony. Ka izao, tsy vrai izany ilay nivanona nividy fa voafitaka an'ilay mpivarotra izy. Fa raha vrai no vidiana anakiroa izany adiny iray ihany tonga dia ohatr'izao anareo efa niandry faty. Avereno tsara ny vava. Lesa? Ahoana Chantal? Avy any Andrika e. Misy inona indray? Aho tapa-kevitra hoe hanao tatouage a, dia soratako ato ny anaran-droiko hoe Rasolonjatovo Jean. Tena tian-dry kosa za zany Ie, le. porofo fitiavako an-droiko izany. Dia raha sanatria misaraka any aoriana dia ahoana? Dia asiako fotsiny hoe fahiny. Ke. Ary nga ndry tsy niasa androany e? Aa, sabotsy androany dia tsy miasa ka. Fa hono hoa? Ie. Le ramatoa sécurité eo aminareo iny toa ohatran'ny hoe maty? Ie, maty omaly hariva, nampalahelo be. Ohatran'ny efa ambony be ny karaman'izy iny e? Ie, fa mpiasa efa tranainy iny e. Koa maninona raha mba resahana ry zareo dia mba soloina amin'ny mamanay? Ah, raha za manokana aloha tsy mahita olana amin'izany aho fa le mpamboatra vatapaty no tokony resahana hoe mitovy ve ny revin'ny zareo. Loza! Chantal, fa maninona eto ndry? Miandry an'i dadanay ah! Fa misy inona? Ao izy izao fa avy nanao diag tany amin'ny dokotera anay dia mila hoentina aty Andranomafana hono atao massage. Consultation izany, tomobile no atao hoe diag. Nanao consultation ary zay e, ianao koa o. Dia ao manakory izao? Le train arrière hono tsy norme mihitsy dia atao massage aty. Mivalahana izany Chantal. Mivalahana ary moa e. Dia aiza ho aiza no misy azy? Ao anatiny ao e, orin-dry zareo ao train. Fa mbola misy olana hafa angaha? Ka ie, zay raha andeha ho any pharmacie rehefa avy eo fa le coupelle koa no mipotsaka dia tokony vidianina fanafody. Hémorraïde zany Chantal. Hémorraïde hono zany no mipotsaka e, ianao koa. Sao dia mbola misy ankoatr'izay nefa ilay izy? Aa tsy dia manefa ny anazy moa iny amortisseur à gauche iny efa ohatry ny iny foana. Chantal, ny tongony ankavia zany, tomobile ho'a ny misy hoe amortisseur. Le za koa. Fa inona no mahalasa saina atao mitoretra be re? Kivy be aho fa tena angamba ny hamono tena ve sa Maty? sa manakory? Hamono tena? Ie, hamono tena fa leo be, kivy aho zay angamba no mety. Andry ihany io ko. Tena hamono mamono tena e, zay no hitako fa mety fa leo be aho. Amin'izao fiainana izao koa nefa ny olona samy manana ny safidiny aby dia avela izy hanao izay tiany e. Zany ary moa ny iray tanàna manakihana, tsy mba misy mba hoe mba mangoraka na dia mba hoe mba miaro fa dia manakihana lava foana. Leo aho e, tena kivy aho. Izao angamba mety. Maty a! Essence ve iny? Essence iny. Loza fa tena hamono tena ity anabavy ity. Tena kivy be. Teneno aby ny olona any an-danitra hoe mihaona fa leo be. Andraso fa akavina midoro taratasy tany WC mahitsy io. Vetivety. Jesosy ô! Torororo be koa ilay olona izao. Eto. Mitombina eto aloha izao. Anareo ve aloha mpampiteraka? Ie, tena mpampiteraka anay izao. Mba antsoy anga le zaza zay le ankizy. Fa le zanaka e, zay ve ny vadinao? Ie, zay no nanao azy. Hay, alatsaka amizay ve le rasazy a? Tena mbola elaela izy a. Kaiky ô. Tena mbola Makay a. afaka mandehandeha any an-tokotany any aza aloha. Mandeha le zaza e. Dia vao handehandeha koa ve? Tena mbola mila mandehandeha. Tena marary ana a. Tena mbola tsy izao anie ilay marary e. Fa anao ve efa niteraka? Tsy mbola niteraka fa Ary izao aloha e. Izao Tsy aloha. azoko mahitsy olona mbola tsy niteraka. Eto ny tonga. Tsy azo. Ary mialà teo. Hay ankizy kitihana. Fa tsy hahafantatra anazy. Nanao akory izy tao? Fa anareo koa zao manina zao vao tonga e! Tsy navelan'ilay patron hivoaka ary nitsoaka fotsiny. Antsoy le rasazy dia tena izy hoe tsindromy aho ay e! Courage nefa vitanao io a! Tsindromy aho rasazy ay! Marary avela olona. Madama tsy azo tsindromina zany aloha na Ay! vitanao. Ay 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 ay! Inona ty ataon'ilay ramatoa ty? Tena olona. Vitanao io. Zany. Miandry kely sisa. Kely sisa, kely sisa. Miaritra kely fa kely sisa. Ao, ao reto fa manaikitra. Amare tenenareo. Zay e! Mbola mbola madama. Tena mahabe aho. Zay intsony le za! Maty olona. Tasa. Ok, ok. Kely sisa. Nakay zazakely zany. Ao ambadika ao ny zazakely. Ka ianao aloha mila zairina fa tena tataka be mihitsy. Zairina? Ie. Rasazy a. Aza zairina fa mampalahelo le za. Anao ve tsy ary hihinana paoma? Sa hihinana poara? Sa atao mananasy? Tena mamaika izaho ity tsy mety hihinan-kanina. Le rainy amin'io mamaky gazety fotsiny ny ataony aza tsisy iraharahiana mihitsy. Rainy a! Ahoana reniny a? Ao a! Misy vaovao tsara dia ratsy ho lazaiko anao. Mino anao ary aho e! Voalohany a! Aza any tapaka ny hevitro fa tena hoe aleo misaraka rangahy ty a! Atsofoko ny divorce a! De aleo misaraka samy miparitaka samy maka ho azy. Hisaraka aminao fa tsy ary hipetraka aminao tsony ahako. De inona le vaovao ratsy? Ah! Mety zao e. Alako moa raha olona fa tara tsena. Ataoko hanina zany. Rainy a! Ataoko zanakisoa kely amle amle ohatrina zany zanakisoa jerena any. Jereo fa ze mety amintsika any ataova ze tsara fotsiny Eny vidiana e. amin'ny lalantsika roa. Sady tsy misy atahorana fa gazety miaraka. hijery indrakira zany. Tsara izao zany. Andao, andao. Tena mety sady tsara tarehy izany robe izany. Ie. Ny kapa tsara tarehy, ny poketra tsara tarehy. Ie, takin'iny. Tao amin'ny caliente point mg. Zay, tao Facebook vidianako azy. Tsara zany, tena mety. Tena mety. Zay tsika sao dia faritra io. Afirma ilay izy manova aloha. Ay, tsantarantsika ka. Ye, ye. Fa ho aiza zany ianareo reto? Zao ve ny olona andeha hividy kisoa? Tena andeha hividy kisoa anay. Zanaka Ary kisoa. vidianan'ilay ramatoa ty fitafiana aby le vidin-kena man. Aia koa io. Anao koa. Fa ho aiza marina anareo reto zany? Takanga tsika dia hijery zana-kisoa. Alay tsa hijery indrakira zany. Maninona tsara? Dada koa taka vaseline zany. Eny e, fa tsy maninona zao fa tsara be le akanjo. Oay e. Zao kosa ndray mba manjamanja kely. Kay, alao ary aloha anay andeha. Amba ho any. Ah, mijanona efa tsy ela anay dada. Miandry hariva be a. Ie, tsara hariva anay. Ah, ah, zay ah. Andao amizay. Alao hijanona fa le zéro mazay rehefa miandry mafy mahitsy. Antsointsika téléphone vetivety izy.